Zany tsy mi-remettre en cause mihitsy hoe hain'le gendarme sa tsy hainy. Tena hainy gendarme io, fa misy baiko hafahafa any matoa le zavatra tsy tanteraka. Ary ny fametrahana voninkazo zay nandeha tamin'ny pub fangatahana sy amin'ny autorisation atsika, mbola tsy teny déplacement iny, de fa nisakasakanana zay natonga le feo hentitra teo iny hametraka voninkazo. Ny tenako mbola tsy mpanaradia atreto reto mahazo mandeha, reto tsy mahazo mandeha. Efa zany zava-misy zany hoe tsy nisy mihitsy zany ny fanajana, na tsy teny hoe fanajana maha sénateur, ny fanajana maha olona mihitsy efa tsy misy, efa sakasakanana, mbola tsisy resaka. Vingavinganao lay général. Tsy nisy vingavinga teo. Ary mahadiso teninao maly iny, monsieur le sénateur, hoe un colonel mamaly général. Za de manontany tena. Andraso aloha manko, monsieur le sénateur, zao zay ne tsy mahay anao, ne tsy mahay texte mihitsy, monsieur le sénateur. Rehefa lany sénateur aho dia nametraka disponibilité, tsy gendarme tsony aho, tsy mandray fonction satria incompatible amin'ny asako maha sénateur za am'izao fotoana zao. Deuxième institution, ndraso azavaiko aminao. Un sénateur zany a, raha ny laharana ya afaka tokony ajainy commandant ser zay aloha, fa ny zay laharana, na ny laharana misy anao zany, monsieur le sénateur, tsy hainao e. Za zao tsy en tant que colonel fa aha, tsy hainao izy. Ny lehibeko ajaiko, ary zay natonga namonjy any journée de la gendarmerie. Za tsy miady amy gendarmerie fa magnitsy zao ny zavatra mety, zao ny zavatra tsy mety. Zany tsy midika mamingavinga. Ny handeha hametraka voninkazo sakanana, tsy mety zany. Ny andeha hametraka voninkazo egny mausolée sakanana, tsy mety zany, satria ny texte avoahy, ny texte mandrara andeha hametraka voninkazo. Nareo ve nanaraka texte ianao tamin'ny lehibe ny FIS? Ny resaka FIS tany a, zay question petrakinao a, azoko valina fa nanaraka. Dia olona anankiray tsy innocent ianao fa efa manana dossier izany hoe ny tantaranao dia miampanganao ny tantaram-pirenena. Reso ohatra teny Fort Duchesne, nikomy ny élément asivo, misy caserne mikomy am'izao, ho attaquer-ny force de l'ordre sa tsy ho attaquer-na? Misy miaramila mikomy any Ivato. Ny anahy, monsieur le sénateur, ny raha rehetrarehetra nataoko justifié ary magnaraka ny lalàna. Fa raha misy any tsy fanarana lalàna nataony élément, tadidio fa tsy ao anatin'izay sénateur. Ary fanaran-dalàna ve no fanonganam-panjakana nataonao? Ny tamin'ny 2009 tsy fanonganam-panjakana iny. Satria noho ny fahadisoana nataonareo ihany, anareo nge mampianatra olo diso. Ya, ny fanontaniako any, monsieur le sénateur Lylison, satria resaka le fitondrana olona nakeny amin'ny mausolée, tsy fitondrana olona moa zany fa le dianareo nakeny amin'ny mausolée iny any no fanontaniako apetrako eto. Ny avy eo anivon'ny tompon'andraikitry ny fitandroana filaminana moa tsy miaraka amintsika eto, fa eritreritry ny olona tsotra fotsiny no apetrako hoe azo ny eritreretina avy eo hoe tafiditra atao anatina renseignement azon'ny OMC hoe mety misy élément hi-déborder ao anatiny ao, na mety hoe hisy hoe amin'ny antsoina hoe misy hoe mercenaire izay mety hoe higafy an'le zavatra ho karakarainareo. Azo eritreretina ve zany zavatra zany ary nahatonga ny IMO tamin'izany fotoana izany, tamin'ny 29 mars teo, nandray an'iny fepetra iny, nanatonga an'le fanaparitahana tamin'ny alalan'ny fanaparitahana ny olona tamin'ny grenade lacrymogène? Tsy ady an-tsena ny eto, monsieur le sénateur, fa mba niveau ambonimbony, ary loholona zany, olobe fa tsy zaza ohatranareo zay. Ny problème HVM, zazakely ohatranareo atao loholona, tsy mendrika. Aleo mba valiana le fanontaniako, monsieur le sénateur. Sans renseignement, sans action. Io renseignement io ny zava-dehibe indrindra, ary matetika mi-induire en erreur ny supérieur le fanaova fanomezana faux renseignement. Ary tsy misy fampiasana arme alohany hoe resaka fanarahana ny le texte. Raha olona avy any a manatona anao ianao, tonga de teny hoe sao de handaroka ty, tonga de mamely ianao a, diso zay. Raha misy renseignement mialoha azonao, raha ny tena mahay ny asa anao, apetrakinao ny dispositif. Ny dispositif ny gendarmerie mety tena, fa nisy fotsiny zany baiko zay hafahafa tany ambadika tany hoe. Elingele agny nge ny tena problème monsieur le sénateur, elingeleno sénateur Lilison ozy mety sénateur Rina mihitsy nanome baiko Rina Andriamandavi hoe sao de izy indray no ho lasa mi-place-nay eto. Fanjakana vaovao indray. Ny vahoaka ihany manongam-panjakana zay vao manaraka ny colonel Lilison. Hay nanongam-panjakana anao? Tsy manongam-panjakana colonel Lilison. Aleo averintsika le 2016 mars 2016 le adihevitra. Dia voavaly le fanontaniako miverina akatsy amin'ny général indray aho. Misaotra ny amin'ny fitenenana dia efa ela ary nangataka ny izy fa manjary very ny hevitra tiany holazaina. Raisiko amin'ny farany teneniny teo hoe resaka renseignement. Tena zava-dehibe. Mino aho fa ny resaka na navoakany tato na navoakany tatsy, misy resaka politika, misy resaka fanonganam-panjakana teo aloha ary mbola mety hisy. Mino marimarina aho fa ny tompon'andraikitra amin'ny filaminana dia efa mitazona an'izay ho renseignement ahafahany mampiasa azy ao aoriana mandray andraikitra raha ohatra ka misy toe-javatra miseho. Aza gaga tsika izany raha ohatra ka mbola mety misy lacrymogène bebe kokoa. Za tsy mankasitraka lacrymogène fa io ny fitaovana misy ary izaho hitako hoe zay ny andraikitra tokony ho raisin'le tompon'andraikitra eo an-toerana dia zay ataony. Marobe zay no natonga. Fa hilahatra francophonie tianareo. Andraisany. Hilahatra francophonie tianareo a, fa ny gasy hilahatra hametraka fehezam-boninkazo tsy tianareo. Avelantsika izy hamarana vetivety aloha ary dia ary arindrantsika eo amin'ny voie publique. Mandray nandray nandraikiny ny tompon'andraikitra personnellement tsy fahadisoana amin'izany. Avoaira le caractéristique le trouble mba ahafahana maka le décision. Izaho ary afaka mijoro vavolombelona aho, afaka mitondra vavolombelona mihitsy koa niaraka tamiko. Za anie handeha an'iny lalana iny tsy afaka nandeha e. Afaka nandeha aho angamba mety hoe tary amin'ny any fa Embouteillage vao filoham-pirenena ange no nandalo tamin'izany ary nisy lera lera protocole izany. Fanontaniana apetrako amin'i Monsieur le Général dia tsotra raha hoe inona no tenenin'ny préfet tamin'io alohan'ny nandehanan'ny lacrymogène? Inona no tenenin'ny préfet? Ny tenin'ny préfet ary efa nahita ny zavatra rehetra dia niteny izy taty aoriana hoe diso tanteraka. Taty aoriana? Nefa tadidio tsara fa ny droit administratif dia zay la prévention. Aty amin'ny misy recul rehefa mahita an'izany hoe diso izy mainka fa ny olona teo Ary ny police administrative anie mon général prévention. Averintsika le fanta averintsika eto amin'ny plateau satria 2016 tsika izao fanontaniana mipetraka dia izao. Prévention tsy atao amin'ny télé débat aty Fa rehefa miseho ny zavatra tsy maintsy mandray andraikitra. Ka zay nge monsieur le général no anontaniako aminao e. Ny prévention raha efa nandray déquisition dia efa prévention daholo izany. Nomena ny tompon'andraikitra ny ordre public ny fanatanterahana an'iny. Anjarany sisa ny mi-apprécier. Mi-apprécier izy tary amin'ny toerana tary akaiky tary akaikin'ny Fort de Seine hoe aa tsy mety ity zavatra ity efa niraràna izy tary a, mbola zao mbola ananana foana tsy mety, milahary tsika. Iny efa tokony miparitaka, mbola tsy miparitaka, ahoana moa izy tsy hampiasa. Eny ary hiverina amin'ilay Inona ho azy andrasan'ilay préfet alohan'ny lacrymogène? Andrasana hi-déborder ve hoe efa tsy voahalina intsony vao atao? Tsisy vao mainka loza. Zany foana no anomezana tsiny hoe lazaina fa hoe isaky ny andro zao dia lacrymogène ampiasaina, lacrymogène ampiasaina. Ataontsika hoe tsy nampiasa lacrymogène amin'ny circonstances rehetra rehetra ireny. Dia fantatra ange fa tadiavin'ny sasany hoe hametraka korontana e. Mino aho fa ao anatin'io le renseignement lazaintsika io, manana an'io ny force de l'ordre. Mon général, efa, efa tonga teny Ambohijatovo anie ny olona e! A! Nisy korontana ve teny sa tsisy? Tonga teny ny olona niatrika ny autorité rehetra rehetra tsisy inona moa tonga de hamisavisanao sahady a. Tsy afaka nampiasa ny lalam-bahoaka izay tokony hananako zo fa tsy ny filohan'ny Repoblika sy ny Praiminisitra irery ihany no mahazo mandeha amin'iny. Lacrymogène zay? Zay motif? Zay ve motif hagnapoagna lacrymogène? Accent sommation? Kely eto amin'ny plateau azafady ny fitenenana. Tsisy menace anie zany mon général. Sénateur. Averina kely aty amin'ny animateur ary ny fanontaniana.